Tamin'izay aloha izy ireny le peratra fifanenina amin'ny olona eto daholo ireto daholo ny karazana peratra misy eo amin'izareo. Tsy tiako io, tsy tiako io, hafahafa be ny vatony le izy. Zavatra olona vatosoa tsara be ary io. Tiara izy, rubi. Ah, antsotrin'io le zavatra tedaviko. Somary tsotra izao le vatony, ratsy. Indray ary e, ty zao somary mamirapiratra kely dia somary volamena le. Tsy ampy le volamena amin'ilay izy fa ohatrany hoe lasa kely dia kely izany abe an'ilay peratra. Ary ty? Raha ohatra zao ka ngezangeza ny vatony ty dia mety ho tiako ihany io fa tsy tiako izany io lasara sapoza amin'izao. Inona ihany ary ty farany ara aloha e? Tsy izao kosa tsy tiako, mitovy amin'ny monika io zaho tsy tia an'izany mampitovitovy izany e. Efa aiko koa fa tsisy hotianao daholo na hojerentsika daholo erany karazana peratra atao anatin'ity katalogy ity efa nanomana raha matahotra ianao sady tonga dia vatony ngeza sady tsara e. Efa hainao mihitsy le tiako e. Ay, tiana atao hoe peratra karangana, aiza ny tanana asiana azy? Mavesatra tsara ny tananao amin'ity tonga dia kirana harmonika. Voila, kilontsy. Bon. Efa akaiky le andro, akaiky ny andro malaza andao anao plan de table amin'izay aloha efa vite ny invitation a. Ohatrany hoe anaovantsika anazy iza sisa indray izany no ampiarana hoe mipiray tapo zao ny anahako tonga dia miaraka eto daholo. Azo tao an'izany, andao ovaintsika kely indray aloha ny mariazitsika ataontsika mba miavaka kely mba atao akitsapaka le izy, izany hoe mety miavanao miara-mipetraka amin'ny havanay dia atao ohatrohatran'izay le izy dia amin'izay mba hoe ambiance hafa kely indray hoe gaga ny olona rehefa tonga hoe tsy miara-mipetraka amin'ny anina, tsy miara-mipetraka amin'ny anina, andao andramatsika. Efa nanomana reto hoe reto ataotsy akitsapaka reto, efa nataoko ny havanao, efa nataoko ny havako de efa ao koa ny anaratsika. Nao raikitra iza miaraka amin'iza table un zany zao i neny tora zay anay miara-ipetraka amin'ny rabe solo mpivarokena etsy zay tsy haiko ianao ihany nanasa azy toy izy foana mamiaraka eo foana ndra table sisy de ataontsika hoe miaraka amin'ity zao bebe anay ity ohatsy akotsana tsara izy tiana solo fa ka fantatra foana ndreo rehefa miara-mipetraka eo e. Ina moa ny asantsika alohanyeve dia apetraka eo miaraka amin'ny kozainareo kanija kanija titingbe faka azy eo foana ndreo za zany ty ie aiza zany ianao nipetraka table sis oka aloha eo amin'ilay misy any kozinanay ve zany oui miaraka amin'ny sofia dia miaraka amin'ny dianina dia miaraka amin'ny antavola dia miaraka ay sy milay be ny anahy table numéro un sary alavitra be ary miaraka amin'ny tonton be dia be tsisy fantatro e tonton jaco io io le mamilava indrindro aminay alora non c'était ton idée. Donc, mety be amiko fa rehefa tsy mety aminao dia izay. Hitanao moa ilay mariazy tsika efa manomana ihany mantsitsika. Le mariazy ary vao ataoko hita saha dia ahoana? Eno fa efa manomako manao plan hoe reto avy dia retaima zao ndray sahatsika. Atao mena zao ny hitako hoe mena. Efa be dia be, efa be mpanao zany mena, efa azoko. Hitanao be dia be loatra ny mena, be dia be ny mariazy efa nanafizeko hoe mena fa mbô. Ataovy manga indray ary mangamanga ny lanitra. Mbola tsy mety satria manga ho an'ny lehilahy kokoa le izy dia aiza zany mampiavaka anao vehivavy. Tsy maninona izany ny anao koa ataovy maitso ary maitso ohatrany hoe mantamanta, ohatrany hoe poma manta, zavoka manta, vaika vay. Ataovy mavokely indray ary mba hoe rozy mavokely, vehivavivavy mba hoe rozy fitiavana mavokely izay tsara le rozy fa manahoana zany jaky tokony efa mena hoe jaky sa rozy azonao fa ohatrany mahita hoe ataovy anaky ny tena tsara. Inona izany e? Ataovy transparent amin'izay mba hoe hita ianao hita za. Raha tsy mety aminao le thème transparent dia izao ataovy je thème à l'infini. Iza koa moa tadidika e izay vita ny lista tsika dia ahoana vita aloha le zako. Jaco, tsy andinao ve ilay mpanary fako iny? Iny tsy maintsy avitentsika iny. Mpanary fako? Eko. F
Franklin koa izy? Franklin dia mpivarika eny. Raha tsy misy roa izany ny ena amin'ny mariazitsika dia ohatra ny sarotsarotra ihany dia aloha izy atao hoe. Fanja? Ie, fanja, ilay mpanjaitra. Tsy adidinao ve? Mpanjaitra tamin'inona? Ilay tamin'ilay za tamin'ny primaire tamin'izany izy dia izy nanamboatra ny akanjoko tamin'izay nanao karnavalina. Toasainao daholo izany fa maninona nadinao nanaranray aman-dreniko tato? Fa ka moa ilaina izany? Natadanay sy mamanay koa ary ne tsy aho e! E? Zao, rehefa izany ihany a, aza ampidirina ao tanaratsika isianao fa aleo ireo olona rehetrarehetrareo a hamonjy tsy fety ihany fotsiny fa tsy ao tsika, ao? Hevitra mety koa izay. Kera. Laha hoary soroka ianaratsika. Amin'ny herinandro tsika anao dégustation an'ilay buffet an'ny mariage tsika. Tre anaky dimy, résistance folo, desera dimy, alina anaovantsika dégustation. Misy levona mihitsy tonga dia distance ty. Malakifo. Aloha aloha a, fa izy moa ohatra ny misy dégustation ny avao an'ilay izy e, hoe afaka manandrana an'ilay sakafo dia miteny. Tsika daholo izany mila manadio kibo. Dia mandritry ny firy andro no anadio kibo? Sakafo be izany, herinandro. Herinandro? Tsy mihinankanina mihitsy ny herinandro? Manadio kibo tsika. Merci. Falaka totala herinandro dia kosako. Tena hitanao ohatra ny tena navavaka tendrombohitra nandritra ny ray volana telopolo andro tsy nisotro rano fadianina ireny ianao tena. Zay a, atsoy amin'izay le traiteur. Forgé androany. Asa retsoina aloha e. Tena tsy mahetsika tsony a, tena noana totala. Salama tompoko. Androany le fotoana fanomezana hoe manao le dégustation fa i Mikael sy Miadavola le anao mariage le amin'ny sabotsy. Fatan'ny maleona? Ah! Andriamanitro! Dia fatan'ny malony le izy. Dia ahoana? Inona nataonao eo fa tsy manao mariazy zanyko? Anioliana koa le mariazy? Nona, maty a!